Fa tena hitanao mihitsy ilay hoe mitaiza tena aomby a, ilay avy amin'ny tenin'Andriamanitra hoe hay izany io mitaiza tena io tsy hoe izay tiako, izay mba mahafinaritraritra ahy fa Andriamanitra no manefy ny olona hampatonga ny olona ny ho tezaina aomby mampanjaka azy. Ary amin'izay tsika Jeremia toko faha-29 dia tena hitanao mihitsy ilay teny. Jeremia toko faha-29 ny andininy fahafito raha mba misy afaka mamaky. Amin'ny anaran'i Jesosy, ary katsaho izay hiadanan'ny tanàna izay nampandehanako anareo ho babo, ary mivavaha amin'i Jehovah ho azy, fa raha miadana izy, dia mba hiadana koa ianareo. Fandaniana be io tenin'i Jehovah Andriamanitra io, nampitondrainy an'i Jeremia. Katsaho izay hiadanan'ny tanàna izay nampandehanako anareo ho babo. Babo tany Babylona ny zanak'Israely. Raha ny tena izy ny ao anatin'ny fony hoe, Eh, any izay Jerosalema, eh, any izay Israely. Rahoviana re izay no hiverina any Israely fa tsy izay ny hevitr'i Jehovah Andriamanitra. Ny hevitr'i Jehovah Andriamanitra hoe, Ao amin'ny misy anareo amin'izao fotoana izao, katsaho izay hiadanan'ny tanàna misy anareo amin'izao fotoana izao. Ary mijery an'izy io izany ianao mahita fa hay moa izany izy io ny toerana misy ahy amin'izao fotoana izao, na toe-tsaina, na toe-po, na zavatra iainana, no ikatsahana an'izay, ary tian'Andriamanitra handrosoako amin'ilay fitaizan-tena hahomby. Tsena! Rehefa mba metimety eo ny fiainana, aleo aloha rehefa mba milamindamina, aleo aloha rehefa mba misy an'izao kokoa. Ah! Tsatsao izay adanan'ny tanàna misy anareo izao. Aleo ny fanamby lehibe. Hay aseho an'Andriamanitra amiko izany fa io toerana misy ahy io, na mety ho manana fahasahiran-tsaina, na mety misy zavatra sarotra atrehako, ny fanamby sy ny sisa, fa ao anatin'izay, tian'Andriamanitra handroso ao amin'ny voninahiny, hahita ny fahasoavany ary hahita ny fitahiany. Ny fianarana izany araka izay dia tena hoe fianarana hampatonga ny sitrapon'Andriamanitra ho tanteraka. Ndao ve mba tohizantsika kely ilay Deoteronomia e! Mahafinaritra be loatra izy io. Io ilay lazaintsika teo io hoe ilay schéma na ny hafatra avy amin'Andriamanitra. Deoteronomia toko fahenina. Mba te hangataka hoe ny andininy fahafito ka hatramin'ny fahasivy no mba misy mamaky kely. Dia ampianaro tsara ny zanakao izany, ary resaho na mipetraka ao an-tranonao ianao na mandeha any an-dalana, na mandry na mifoha, ary fehezo ho famantarana eo amin'ny tanananao ireny, ary aoka ho fe fampahatsiarovana eo ambonin'ny andrinao, ary soraty ny koram-baravaran'ny tranonao sy eo am-bavahadinao. Misaotra tompoko, zara tsara ange. Ampianaro tsara ny zanakao ny fitaizantena aomby, ny ankohonana mihitsy no voakasika. Fa tsy hoe ho personnel ho an'lah reo fa mahasahana ny ankohonany mihitsy. Dia ahoana ny fitrangany? Jereo tsara. Resaho ao an-tokantrano izany e. Ny tohiny, na mipetraka ao an-tranonao ianao na mandeha. Na any an-dalana, na mandry, na mifoha, reo no fihetsika ataontsika amin'ny andavanandro rehetra, reo, mipetraka, matory, mandry, mandeha. Fa amin'ireo, jereo tsara ny tenin'Andriamanitra, amin'ireo ampa, ampianaro, izany hoe manàna repère, ataovy misy fahatsiarovana ao anatinao fa Jehovah Andriamanitra te hanova, te hampianatra, te hiteny. Dia jereo tsara ny tohiny fa mahafinaritra be ilay tohiny. Fehezo famantarana eo amin'ny tananao. Io ilay lazaintsika hoe repère, izany hoe ataovy izay misy hahatsiarovanao an'ilay izy eo amin'ny tananao. Aoka ho fehy fampahatsiarovana eo ambonin'ny andrinao ary soraty eo amin'ny tolàm-baravaran'ny tranonao sy eo amin'ny vavahadinao. Inona ny dikany? Amin'ny fotoana rehetra izay misy anao, tsarovy Jehovah Andriamanitra. Jehovah ao afovoan'ny Israely. Aleo mampatonga antsika hieritreritra, mampatonga antsika hahita tsara fa aiza any no Jehovah Andriamanitra sahala amin'i Jehovah niaraka tamin'ny zanak'Israely nivoaka an'i Egypta. Aiza izy io niaraka ao afovoan'ny Israely foana? Nanao aty aho. Tamin'ny toerana sasany, toa hoe tany Roma, tany Belgique, asehoko anareo ilay izy satria takela. Misy ao, afaka maso, ataonay fotsiny hoe izay fohy, izay fohy dia afaka maso. Fa tena rehefa mijery an'ilay izy ianao dia variana mahita ny toerana nisy an'i Israely araka ny nomen'ny Tompo fahiny, araka ilay jeografy. Manao ahoana? Tena nirindra, nilamina. Ato izao ohatra hoe Neftaly, taranak'i Dana, ny eto ambany taranak'i Benjamina, taranak'i Manase, taranak'i Efraima, ny aty aloha taranak'i Zabolona, taranak'i Isakara, taranak'i Joda. Dia manao ny mitranga, tena samy manana ny toerany. Dia aiza Jehovah Andriamanitra no anatin'ny tabernakely? Jehovah Andriamanitra ao afovoany. Te hampirisika anareo aho hoe raha raha afaka mahazo nareo dia. A Azo alaina ao aoriana ilay izy an, izay izay fohy fotsiny. Fa ny tiako ambara mihitsy zany, hatramin'ny zanak'Israely tany lokany, ny maty araka ny fitahian'Andriamanitra dia ao afovoan'ny Israely izy. Ny niaingàny an, jereo tsara fa Zanak'Israely mikorontana ange e! Maika fotsiny satria enjehan'i Farao. Dia inona no mitranga? Na ny fivoahana ara angamba raisina azo raisina sary an-tsaina fa ao anaty sarety ny godoro, ny fatana, ny saribô, ny retraretra, mifangaro daholo. Korontana! Fa mahavariana ny zavatra mitranga, nalain'Andriamanitra, nofanin'Andriamanitra hitaiza tena ao amin'Israely. Manao satria Jehovah Andriamanitra teo afovoany. Ary arakaraka ny nandrosoan'ny zanak'Israely ho any amin'ny tany Kanana, nila nipetraka tsara ny fandaminana rehetra ny amin'ny fiainan'ny Israely. Ary rehefa mijery izany ianao mahita fa zay kay no fototra, zay. Mety ho mora amiko hoe zay ary, zay hianatra momba ny izao sy izao izao, ny siansa rehetra rehetra, tsy ratsy, tsara. Fa firy moa ny olona agrégé, docteur amin'izao fotoana izao? Fa raha mijery isika, manao ahoana ny fanamby raha raisina fotsiny ny firenena malagasy amin'izao fotoana izao? Hitanao mankaiza fa mahafinaritra be ny fahitana hoe Jehovah Andriamanitra vaovaon'ny Israely io no marika tena miteraka ny fahombiazana. Ka raha mitaiza izy ireo mitaiza tena ampondra. Zava-dehibe ny fahatakarana fa avelao Jehovah Andriamanitra ho afovoan'ny Israely, Jehovah Shammah. Iny ilay laza katsaho izay hiadanan'ny firenena nandefasako anareo ho mba aiza? Katsaho! Fa manino aoka no hitahy anareo. Raha raisina izany ny fitahian'i Jehovah tsy miankina amin'ny zavatra aty ivelany, tsara be ny materiel sy ny sisa rehefa manana an'ireny ianao, iza moa no tsy mitady materiel sy ny sisa rehetra. Fa ny tena fahombiazana ary ny tena fitahiana dia avy amin'i Jehovah Andriamanitra, omeny.